Tatik'amondramasindrano. Fizarana faharoa sady farany amin'ilay tantara mitohy nosoratan'i Sylvia Andriamaholisoa. Hovelomin'ny mponina sy Nanja. Miaraka amin'i Zoma Aminirina, Nofy ary Christophe Rabearimanana. Mandray feo Mamy Arivony, mandrindra ara-teknika, Aro, manatontosa, Nanja, Razafindrakoto. Andro fahatelo. Ramasy a! Manana anara-petaka zany le sipanao? Izy no nihazona ahy tao mandra-parain'ny andro e! Nandalo tao aho alina dia nanontaniako sy nitandroako, tsy niteny, tsy namaly. Noteromiko sy norahonako, tsy mbola niteny, tsy nivolana. Tsa tamin'io efa tena tenda ny aiko fa vono vorona sisa no be. Fa ny telo nitabatabaiko hoe iza hoa elah a! Hiteny elah sa tsy hiteny? Hay! Mifampiandry eto izany isika rehefa tsy hiteny elah. Aleo samy haka eto izany, hoy aho. Akory anefa no nenazava ny andro fa hay vody taretry diziko ianao nga ahoana? Teo aho vao sanganehana hoe oay ty adala. Niaritra tahotra sy hatsiaka andro alina teo an'arabe nefa hay izy ity tsy olona akory. Mafy re raha tena saro-tahotra ka. Tsy meloa za fa sendra ny anao zay. Ie, mandehana foana alina e! Fa tsy nisy nanendaka anefa ve aloha e? Ohatray leo aza. Ramasy anie ka atahoran'ny dembaka rehetra eto an-tanàna ry neny e! Saingy tora-kovitra tamin'ny vody taretra! Aa! Iny mba sendra ny tampoka tsy maly elah ka! Jereo reto e! Tsy misy bangy reto na ny ariary aza. Ny dikan'izany an, miforitra eo anatrehan-dRamasindrano daholo ny mpanendaka, fa sady kely endaka no tsy ampy sakafo. Dia mba mahazo ohatrinona amin'ireo aho izao Ramasy? Raha mbola misy 50 vola vy any aminao an, dia omeo aty ato fameriny fa anipazako ariary 100 ianao. Tsy hitako intsony koa izay mahavady mamelona an'itony. Ka hitsinjovana ny andro mery andro mery. Hitsinjovana ny vody andro merika hoe f'aza dia ratsy saina e! Eo dia mitetitetiky ny teniteny foana eo. Diso diso kely dia mora iny fa tssy. Za masina kely ty koa ve dia mba hiteny ratsy e! Iza an'io izy hoe Ramasy? Ny lohan'anarako aza angamba zao efa mba voasoratra any amin'ny boky be an'Andriamanitra ko. Raha zao foana ny ataonao Ramasy a! Tena ho vaky tady handositra anao ihany amin'ny farany. Koa maninona? Angaha adinonao fa bandy be fitsiriritra ny aty? Raha lasa ianao a! Am-polo ny hitandahatra hitady toerana eto ry anona a! Za anie na mamy lava aza dia reven'ny kalabe sy kalakely foana e! Satria be vola! Fa tsy mba afaka hiezaka hiala amin'io fimamoana io mihitsy izany ianao? Tsika ange Ramasy mba olona tsongon'olom-bolo ihany eto an-tanàna e! Enao nefa dia manetry voninahitra amin'ny hadalana. Rabodo a! Raha mbola tsy tonton Solo aloha dia tsy marina ny teninao. Ary ity enao efa mba mihalehibe, ny aretina ahoana? Amin'izato enao matetika vao maraina dia efa bila. Angaha ianao tsy mpamaky baiboly? Inona no idiran'ny famakiako baiboly amin'izany? Ka efa hoe na dia hisotro zava-mahafaty aza izy dia tsy hampaninona azy izany. Izy, za koa no adala mbola mampiresaka mamo eto. Eh, fa na mamo koa aloha na tsy mamo tsy maintsy hijerijery amin'ny heviny foana e. Resaka ramatoa dia nangina. Ao aloha mba hitadiavo taratasy dada. Taratasy atao inona Ramasy? Fa tokony atao inona e? Anoratako taratasy ho anao. Asako. Ho entiko ary amin'ny trano fisainana ry Rabodo a. Ee, tsy misy e, tsy mahita aho. Lasa koa e! Tsy ampahafirin'izay be ravin-taratasy koa tony dia mba mampifila. Ody e! Ody ny aty e! Izaho koa izany? Mandrebireby vao maraina tsy. Ody ô! Ho avy e! Hay kala mitonatona an'ity, ahoana? Ao ve Ramasy? Fahasahiana re izao! Ramasindrano a! Aiza ianao e? Tadiavin'ny botokelinao ange ianao e! Aty aho e! Haingàna ianao fa leo be mahita ny tava-tsokatrao ato aho e! Aiza ihany ary ianao e? Mbola manao ny ataoko aho e! Tsa! Lasa ry madamakely mandeha any a! Any amin'ny bar Matamana izy andrasana fa hidiako ny tranoko. Eny e! Araraoty zareo a! Araraoty tsara aloha ny milaza hoe tranoko. Fa ho avy ny andro a! Ho anjarako indray ny miteny an'izany. Ah! Ok zay aloha fa sao dia lany datako ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux! Tsy maharaka mihitsy a! Io Onze le akama nandrasanao. Tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doubler ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa un giga nefa 1000 ariary foana. Ny akama full kosa lasa deux giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doubler ny data fa tsy izay fotsiny. Promo be miaraka amin'ireo tolotra Bconnect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50% raha vidiana amin'ny Orange Money. Tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny un deux trois point orange point mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Ho anao olon-tsotra, fikambanana, orinasa, mpandraharaha, fiangonana, sy ny sisa Misokatra ho anao ny sampana dokam-barotra eto amin'ny ACM Radio 304, Canal Plus 336. Antsoy ary ny laharana 034 49 676 11, 034 49 676 12, na manatona mivantana ety amin'ny foibe toeran'ny ACM Radio, Lot A 33 Faravohitra Ambony, Foibe Frenjy. Lasalasa sainy madama zany. Inona re zao no ao anatin'ny eritreritr'io e? Tokony hoe mba izaho. Madama! Angaha ianao mbola tao ihany? Fa angaha tsy nody indray? Ity aho madama a. Ka ramose ange nilaza hoe nody nanatrika raharaham-pianakaviana any ambanivohitra hono ianao e! Tsy nahafoy nandao an'i Madame Rabodo irery aho dia naleoko nijanona ihany ko. Marina hoe? He! Reko anefa handeha faritany hono Ramose Ramasy amin'ny herinandro e! Dia ataoko ahoana moa Madama no eritreritra hoe enao irery no tavela ato? Fa ho aiza hono dia hiaraka amin'iza? Asa kosa aloha e! Hum! Tsy efa i Eva indray ve izay e? Tsy haiko aloha fa rony radio kely lavalava misy télé kely fanao eny am-poto-tsofiny rony ny henoko nisy feom-behivavy nivoaka e! Dia mahagaga fa ohatry ny hoe valin-dramose izany le feo! Ary vao mainka mahagaga koa fa ny azy tsy mba jerena ny télé fa ampihainoana ny sofina. Téléphone ireny ry Lema a! Avy any lavitra any ilay olona miresaka amin'i ramose dia ampitainy iny fitaovana iny ny feony. Izany hoe samy mampiasa izy roa. Hay va re toy ireny izany e! Ary inona indray madama izany facebook? Toa reko foana foana izany resahan'ny zatovo eto an-tanàna a! Ah, tsy dia haiko loatra ny manazava azy ry Lema a! Fa atao hoe fampiderana sary angaha izy izany? Fampisehoana karazam-pomba fiainana mpanan-karena. Rehefa mihinana zavatra lafo vidy izao ianao ohatra, ohatra hoe pizza na tacos, ilay fihinan'ny olona ambony ireny e! Dia tsy maintsy alaina sary mandrapaka an'ilay izy dia avoaka facebook. Ohatra koa hoe rehefa namoaka kiraro vaovao dia maka sary dia atao misongadina tsara ilay kiraro sao tsy fantatry ny olona hoe vaovao. Dia ahoana hoa ilay resako teo Ramasy? Anio hariva isika dia efa ho eny amin'ny plage an! Izay no tena tian'ny vadiko. Henoko. Vadiko hono nefa ny olona aza mbola tsisy tosy be. Ka ianao anie izao no tena vadiko e! Angaha izany Raboto izany mbola nahazo vacances tamiko na roa andro aza? Aiza koa? Sady izay angaha misy zaza nanambatra? Ianao izao no tena vady be ako. Dia isarao any amin'izay ary iziko. Angaha izany sarotra e? FM radio. Ianao izao tsy tokony mody any intsony rehefa tafaverina tsika fa any amiko foana amin'izay. Efa tena miketrika mihitsy dada fa aza manahy ianao e! Tsy maintsy teraka an'ila indray ny zanatsika retsy aa! Misaotra akia Ramasindrano aa! Za mihitsy anie no tokony nalainao vady tamin'ireny fotoana ireny e! Tak'izay tsika efa mba telo anaka. Zao ianao lany taona maro tamin'ilay kiala tsy mety vaky atody iny. Efa entanilanao aho zao ry Eva a! Aleo izy ho any fa mampanofy ratsy fotsiny ny miresaka azy. Andao mba momba antsika indray na Siteny. Hum! Andao aloha ianao mba ho entiko hihinana masikita eny amin'ny boro an! Dia raha alina isika miditra hotely izay tena safidinao mihitsy. Asiantsika ese vola tantely dieny izao. Misaotra Ramasimalala a! Sambatra be aho manana anao. Natolotry ny. Orange. Hatik'aondra-masindrano. Fizarana faharoa sady farany, tamin'ilay tantara mitohy, nosoratan'i Sylvia Andriamaholisoa. Novelomin'ny mponina sy Nanja. Niaraka tamin'i Zo Maminirina, Nofy, ary Christophe Rabearimanana. Nandray feo, Mamy Arivony, nandrindra ara-teknika, Aro, nanatontosa, Nanja Razafindrakoto.